Ny mofonaina anio atolotry ny fjkm Ambohijanaka Gara Fitiavana. Faly miarahaba antsika indray nahatratra ity talata faha-19 ny volana aprily 2022. Ny fiadanan'i Jesoa anie ho amintsika tsirairay. Mialohan'ny hamakiana sy hitoriana ny hafatra avy amin'ny Tenin'Andriamanitra anio dia hiaraka hiombom-bavaka isika. Ry Andriamanitra, Ray Zanaka, Fanahy Masina ô, misaotra Anao izahay raha mbola nomenao izao tombon'androm-pahavelomana izao indray, nataonao tsy diso anjara ny amin'ny Teninao anio. Misaotra, midera, mankalaza ary manome voninahitra ny Anaranao masina satria mendrika ho Anao izany ary tokony ho ataonay. Mangataka indray izahay mba hamindranao fo satria tsy tanteraka ka raha sitrakao dia diovy amin'ny ràn'i Jesoa ka ho vita fihavanana Aminao indray satria raha misaraka Aminao izay Tompo dia tsy mahefa na inona na inona. Koa meteza Ianao mba hameno anay tsirairay ny Fanahinao Masina mba hahafahanay mandray ny Teninao araka ny hevitrao ary koa hahafahana indray miaina izany Teninao izany ho entinay mamakivaky ny andro sisa mbola omenao anay. Dia mitenena Tompo ô, ary aoka ny sitraponao irery no tanteraka. Amin'ny anaranao Jesoa no angatahana izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina voalahatra ho antsika androany dia ny Romana toko fahenina andininy fahavalo hatramin'ny faha-14. Hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha niara-maty tamin'i Kristy isika, dia mino fa hiara-belona Aminy koa isika. Ary fantatsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy, dia tsy maty intsony Izy. Tsy manan-kery Aminy intsony ny fahafatesana, fa ny amin'ny nahafatesany, dia maty ny amin'ny ota indray mandeha Izy, fa ny amin'ny hahavelomany kosa, dia velona ho an'Andriamanitra Izy. Ary aoka ho tahaka izany koa ianareo, ka ny tenanareo dia ataovy efa maty ny amin'ny ota, fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesoa. Koa aza avela ny ota hanjaka amin'ny tenanareo mety maty hanarahanareo ny filany, ary aza manolotra ny momba ny tenanareo amin'ny ota ho fiadian'ny tsy fahamarinana, fa atoloro ny tenanareo an'Andriamanitra, toy ny efa maty nefa velona, ary momba ny tenanareo ho fiadiany ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Fa ny ota tsy hanan-kery aminareo, fa tsy mba ambanin'ny lalàna ianareo, fa ambanin'ny fahasoavana. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Dia mbola ho ampitomboina amintsika mandrakariva anie ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Araka ny efa novakiana teo dia ny Romana toko fahenina andininy fahavalo hatramin'ny faha-14 no angalantsika ny hafatra indray amin'ity anio ity. Ny mofonaina eto dia miresaka indrindra ny amin'ny fahafahan'ny mino an'i Kristy amin'ireo gejam-pahotana ary ny fahanamasinana azy, araka ny sora-mandry hitantsika ery ambony. Ny epistily nosoratan'ny apostoly Paoly ho an'ny Romana eto dia manambara fa talohan'i Jesoa Kristy Mpamonjy dia zanaky ny fahotana isika ka tafasaraka tamin'Andriamanitra, fa rehefa tonga kosa Jesoa nanolotra ny ainy maty hamonjy antsika dia novelominy indray ka niara-niaina taminy ary dia Izy indray no Tompontsika. I Jesoa izany no Mpanafaka antsika ka ny mino manaiky nohafahan'i Kristy dia voalohany mifady sy mandevina ny fahotana rehetra ary faharoa ny mino manaiky nohafahan'i Kristy dia mivelona amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ka manamasina ny tenany. Voalohany, ny mino manaiky nohafahan'i Kristy dia mifady sy mandevina ny fahotana rehetra, araka ny andininy fahafolo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo tapany A, amin'ny anaran'i Jesoa, fa ny amin'ny nahafatesany dia maty ny amin'ny ota indray mandeha izy, fa ny amin'ny hahavelomany kosa dia velona ho an'Andriamanitra izy. Ary aoka ho tahaka izany koa ianareo, ka ny tenanareo dia ataovy ho efa maty ny amin'ny ota, fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesoa. Koa aza avela ny ota hanjaka amin'ny tenanareo, mety maty hanarahanareo ny filany, ary aza manolotra momba ny tenanareo amin'ny ota ho fiadian'ny tsy fahamarinana. Raha mino manaiky no afahan'i Kristy isika dia mifady sy mandevona ny fahotana rehetra, araka ny andininy fahafolo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo tapany ihany novakiana teo. Raha jerena ny teny hoe mifady dia midika hoe zavatra tsy azo atao ary mety hiteraka loza ho anao raha minia mandika izany. Ka eto ny mifady ny ota dia tahaka izany koa. Tsy azo atao mihitsy izany ny manota fa raha toa ka minia manota isika, minia manota isika, dia ny fahafatesana no tambiny. Izany hoe raha manompo ny ota isika dia tsarovy fa fahafatesana ny setrin'izany dia ilay fahaverezana mandrakizay izany no sahaza antsika. Araka ny andininy fahatelo amby 20 eto amin'ity Romana toko fahenina ity. Inona moa ny fahafatesana tiana ambara eto? Dia ilay fisarahana amin'Andriamanitra tanteraka. Raha ny hoe mandevina ny fahotana indray dia mibebaka, mibebaka amin'ireo fahotana fanaon'ny jentilisa, izany hoe miala tanteraka amin'ireo fomba sy toetra ratsy taloha ka tsy miverina amin'izany intsony, araka ny andininy fahasivy sy ny andininy fahafolo izay manao hoe, Ary fantatsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maty intsony Izy, tsy manan-kery aminy intsony ny fahafatesana, fa ny amin'ny fahafatesana dia maty ny amin'ny ota indray mandeha izy. Efa nambara teo fa ilay fahafatesana tiana ambara eto dia ilay fisarahana, fisarahana amin'Andriamanitra satria araka ny ny teniny dia hoe ny fahotantsika no efitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Koa Ambara eto izany ry havana fa efa noentin'i Jesoa indray mandeha teo amin'ny hazo fijaliana ny heloka sy ireo fahotana manavesatra antsika izay nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra. Koa raha nanaiky nohafahany sy nosasany tamin'ilay rano soa sy sarobidy isika dia olom-baovao. Olom-baovao efa lasa ny zavatra taloha hoy ny soratra masina. Olona vaovao ary isika satria efa niara-maty tamin'i Jesoa ilay maha antsika taloha, maha izy antsika taloha. Koa tanteraka amintsika ilay tenin'i Paoly Apostoly hoe tsy izaho intsony no mivelona fa Kristy mivelona ato anatiko. Vokatr'izany ary dia raha mino sy manaiky tokoa fa olona afaka ao amin'i Kristy isika dia mifady ny karazana ota rehetra satria efa i Jesoa izany no mibaiko antsika, efa Izy no mivelona ato anatintsika. Ka toa lasa maharikoriko antsika na dia vao mieritreritra izany zavatra ratsy izany, toetra ratsy izay nangeja fahizay. Manjary tsy te hiherika ny tsy fahamarinana sy ny tsy fahamasinana intsony isika araka ny ambara eto. Tahaka ilay zanak'adala, rehefa avy niliba sy niaina ireo karazam-pahotana ka tafasaraka tamin'ny rainy dia tonga saina ary lasa rikoriko noho ireo fahalotoana sy fahasimbana sy fahoriana niainany izy ka dia tapa-kevitra fa hiverina hody any amin'ny rainy. Ry havana, ny olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao. Efa nateraka indray ka nandevina ny fahotany tamin'ny alalan'ny batisa. Niara-maty, nilevina, ary niara-nitsangana tamin'i Jesoa, araka ny andininy fahavalo. Mampandini-tena tokoa izany. Satria raha toa isika ka natao batisa ho amin'ny fahafatesana fotsiny, ka tsy nalevina ary tsy niara-belona tamin'ny Tompo, dia tahaka ny maty mandehandeha ihany isika. Nahoana no hoe maty mandehandeha? Maty mandehandeha izany hoe raha tsy niaina akory ho maha zanak'Andriamanitra antsika isika, satria isika rehefa avy natao batisa dia lasa zanak'Andriamanitra. Fa raha toa isika ka mbola miaina ihany ireo fomba fanao fahiny, dia ireo fomba ratsy, tsy niala tamin'ireo toetra ratsy, dia tsy niara-levona tamin'i Jesoa tamin'ny batisa izany isika ho amin'ny fahafatesana, fa mbola ilay isika taloha ihany, izany hoe tsy ilay olom-baovao, araka ny andininy fahatelo sy ny andininy fahefatra izay ambara eto. Koa mitaona antsika indray ny tenin'Andriamanitra eto ry havana, mba tena ho fiainantsika tokoa ilay batisa natao antsika fa tsy fomba ivelany ihany. Eny, tombo-kase iny amin'ny maha zanak'Andriamanitra, hita maso, fa nefa kosa natao mba tena hiainantsika eo amin'ny fiainantsika, mba hampiavaka antsika amin'ny hafa. Koa meteza ary hino, ary mangataha mandrakariva amin'i Jesoa mba hampitombo ilay finoana ao anaty satria ny herin'Andriamanitra irery no ahafahantsika manatanteraka izany amin'ny alalan'ilay Fanahy Masina ampitoeriny ao anatintsika. Faharoa ry havana, raha mino sy manaiky fa nohafahan'i Kristy isika dia mivelona amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ka manamasina ny tena. Ny andininy fahatelo ambin'ny folo tapany B sy ny faha-14 no ahitantsika izany. Fa atolory ny tenanareo an'Andriamanitra, toy ny efa maty nefa velona, ary ny momba ny tenanareo ho fiadiany ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Fa ny ota tsy hanan-kery aminareo, fa tsy mba ambanin'ny lalàna ianareo fa ambanin'ny fahasoavana. Araka ny nambara teo dia hoe i Jesoa izany no ekentsika ho Tompo sy Mpamonjy. Dia raisin'Andriamanitra tanteraka ny fiainantsika ary manomboka eo dia Kristy no antony hahavelomana. Tsy andevon'ny onta intsony izany isika fa efa Andriamanitra no Tompontsika ka izay sitrapony indray no tanterahana. Tahaka an'i Jesoa izay nanatanteraka ny asa izay nampanaovin'Andriamanitra Ray Azy, ka na dia nijaly sy nahatsiaro nangidy taminy aza ilay asam-pamonjena farany, dia ny famonjena antsika, dia nanaiky hatramin'ny farany Izy hatramin'ny fahafatesana, araka an'i Matio toko faha-26 andininy faha-42 izay manao hoe, O Jesoa, Raiko ô, raha tsy azo esorina ity fa tsy maintsy sotroiko dia aoka ny sitraponao no atao. Tsy midika akory ry havana fa rehefa miaraka amin'Andriamanitra sy manompo Azy isika kristiana dia hoe mijaly, fadiranovana, na voafehifehy be amin'izay rehetra atao, hoe tokony manao an'ity na tsy manao an'ity. Tsia, tsy izany ry havana ny kristiana, fa ny kristiana dia olon'afaka, ka mifanohitra tanteraka amin'ny mifanohitra tanteraka amin'ireo olona mpanompon'ny ota, satria ireny aza no tena mijinja fijaliana rehefa mahavita ny sitrapony sy ny filibany tahaka ilay zanaka adala. Eo koa ohatra ny raha isika mandeha manao izay danin'ny kibontsika manao filan'ny nofo rehetra dia tsarovy fa tsy maintsy hijinja isika ny fahavoazana aterak'izany, eo ny fanimbana ny tena fa indrindra ihany koa ny fanimbana ny fanahy. Izany hoe tsisy tombontsoa ho antsika izany ny fanarahana izany filan'ny nofo izany fa loza no aterak'izany. Ny kristiana avelan'ny fahasoavan'Andriamanitra anefa dia manana ilay fahafahana ao amin'i Kristy, ka manan-tsafidy malalaka izy, ary noho ilay Fanahy Masina mitoetra ao anatiny dia tsy te hiverina amin'izany fahotana izany intsony izy satria fantany fa tsy mahasoa azy izany fa fanimbana tena sy fanahy. Izany hoe raha toa isika, ilay kristiana, Manaiky ny ho afahan'i Kristy ilay olona afaka ao amin'i Kristy dia tsarovy fa isika dia tsy isan'ireo izay hoe mahatsiaro fa voafatopatotra amin'ny maha kristiana antsika satria isika dia olona afaka ary nomen'Andriamanitra safidy malalaka isika manoloana ny fiainana. Ka ilay Fanahy Masina ao anatintsika no manolo-tsaina antsika amin'izay tokony hataontsika manoloana ny tsara sy ny ratsy. Araka ny Korintiana faharoa toko fahafolo andininy fahatelo amby 20 manao hoe, Ny zavatra rehetra azo atao, nefa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa. Ny zavatra rehetra azo atao, nefa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Araka izany ry havana, rehefa olona afaka ao amin'i Kristy ianao, dia isika izany ilay fianarana ho an'ny mino na amin'ny fiteny na amin'ny fitondran-tena na amin'ny fomba fijery sy amin'ny zavatra rehetra atao fa tsy sanatria isika indray no hampihemotra ny hafa ka tsy hanara-dia an'i Jesoa. Rehefa miaina amin'ny tenin'Andriamanitra ary isika dia mijinja fifaliana, fitiavana ary miaina amin'ny fiadanana ka na mandalo fisedrana sy zava-tsarotra aza eo amin'ny fiainana dia miavaka, miavaka satria masina, manana fahatonian-tsaina sy fahatoniam-panahy eo am-piatrehana ny olana ary indrindra olon'ny fanantenana satria manana an'i Jesoa Kristy ilay mpandresy sy efa nandresy izao tontolo izao. Ka hiteny tahaka an'i Paoly manao hoe, Voageja manodidina izahay nefa tsy tery, very hevitra nefa tsy mamoy fo, enjehina nefa tsy nafoy, potraka nefa tsy maty. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, Mitaona antsika indray ary ny Tenin'Andriamanitra anio handevina ireo otantsika, ireo fomba tsy mifanaraka amin'ny sitrapony, fa mampirisika kosa hiaina isan'andro ilay sitrapon'Andriamanitra dia ilay Soratra Masina irery ihany, mba hananantsika ilay tena fahafahana marina dia ilay fahafahana ao amin'i Jesoa Kristy, satria hoy Jesoa, raha i Kristy no hanafaka dia ho afaka tokoa isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ho antsika izay nandre ny teny kosa ny fiadanana. Amen. Hiombona vavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao mandrakariva izahay satria tia anay Ianao, ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva amin'ny fitiavanay Anao. Misaotra Anao raha mbola nampatsiahivinao anay indray maka teto indray tamin'ny alalan'ny Teninao fa izahay dia olon'afaka ao Aminao Jesoa Kristy. Koa raha olon'afaka izahay dia mahatsiaro fifaliana, fiadanana, ary ihany koa Mahatsiaro aho fa manana fitiavana be dia be ao Aminao Jesoa. Dia ao Aminao irery no ahitanay fiainana. Koa ampianaro ary izahay mba handeha araka ny sitraponao ary ampitoero aty anatinay mandrakariva ny Fanahinao Masina mba hahafahanay manana ilay safidy tsara manoloana ny zavatra rehetra atao. Dia tsy ho menatra izahay hoe miaraka aminao Jesoa fa izahay kosa anie mba ho enga anie mba fianarana ho an'ny mino amin'izay rehetra ataonay. Dia apetraka feno ao am-pelatananao ny fiainanay manontolo, momba anay rehetra, eo ny fiainana ara-panahy, eo ny fiainan'ny fiangonana, eo ihany koa ny fiainan'ny firenenao. Dia enga anie Jesoa mba Ianao no hitantana sy hitsilo amin'izay rehetra atao, ka ny sitraponao irery no aoka ho tanteraka amin'ny zavatra rehetra izay kasainay. Ary tehirizo ao aminao izay Jesoa. Ampitomboy ny finoanay ary ampianaro izahay hahatoky Anao, aoka ny sitraponao irery no ho sitraponao irery no ho tanteraka eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesoa no angatahana izany vavaka izany, ilay efa nampianatra ilay vavaka tsara indrindra manao hoe. Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, Tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia misaotra an'Andriamanitra isika ry havana raha afaka nahatanteraka Nifampizara indray ny hafatra avy amin'ny teniny androany. Dia ho marina amintsika anie izany rehetra izany mba olon'afaka tokoa ao amin'i Kristy isika ka hahatsiaro fifaliana sy fiadanana amin'ny androm-piainantsika. Dia hamarana ny fotoantsika ka ho marina amintsika ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ary Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika, Mpiandry ondry lehibe, hiala amin'ny maty, mitondra ny ranon'ny fanekena mandrakizay, Izy anie hahatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, hanao ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahana, eo imasony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka.